Fiadianay tombontsoa ny Air Madagascar. Ny Air Madagascar tsy anay efatra mirahalahy. Air Madagascar dia an'ny vahoaka malagasy. Anao, anà, antsika rehetra rehetra. Ka tokony hijoroantsika mandrakariva. Tsy rariny, tsy rariny raha ny avy ao amin'ny vahoaka lasa vilany. Dina lafo ireny, aoka isika hifoha amin'izay, aoka isika tsy hanaiky zavatra tahaka an'izany, indrindra fa hitsakisana ny lalàna. Hitantsika ny kolikoly manjaka eto amin'ny firenena. Tsy maintsy mijoro amin'izany isika. Izaho miteny aminao fa raha izao mbola mitohy, ny zanaky ny manan-katao sy ny mahafanta-drolona ihany tafiditra any amin'ireny sekoly ambony ireny, fa ny sekolim-panjakana, sekoly rehetra, tokony azon'ny Malagasy tsy ankanavaka hidirana. Izy efatra mirahalahy ireto no porofo mivaingana ny amin'io tsy fanajana ny mpiasa sy ny zo fototra ananany io. Tsy hanaiky hatramin'ny farany ny tsy rariny ny sendikà.